Mamerina ny fialantsiny ho an'ny vahoaka malagasy izay manaraka ny tsy tapaka ny pejy Docteur Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona. Nisy ny signal le vidéo teo dia naverina ary tsy maintsy averina ity sady tsy ataoko lava. Manoloana ny fandalovan'ny rivodoza dia miondrika am-panajana amin'ireo namoy ny ainy ary miara-miombona alahelo amin'ny namoy havana. ary mankahery ireo simba zavatra satria dia mafy dia mafy ny cyclone Gezani ary Tamatave no tena potika dia zay ny ankaherezana ny olona ao Tamatave dia tratra koa moa zany ny Ambatondrazaka mahazo any Ankazobe Anjakandriana iny andalovany ihany koa satria ny lalany dia nivoaka any amin'ny ranomasimbe Mozambique any Atahorana ny hiverenany fa enga anie mba tohin'Andriamanitra tsika tsy hiverina izy. Ah mahavelombolo ny firaisankinan'ny Malagasy rehetra amin'ny fifanampiana amin'ny voikava mahatratra ary isan'ny mampirisika an'izany ny tenako satria gestionnaire de risque catastrophe. Dia isaorana koa ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany anatin'ny fitondrana na ny système des Nations Unies na ny ONG na ny association izay misehatra anatin'ity Vonjy voina ty fa de isaorana koa ny miaramila, ny polisy, ny gendarme de hita eny an-kianja daholo ny rehetra, ny influenceur zay mampirisika an'le voikava mahatratra ary zay no mampiseho hoe samy malagasy aza asiana loko politika, aza asiana loko fiaviana io, aza asiana resaka antokom-pivavahana sy ny sisa sy ny sisa, aza asiana fankahalanana. Idivantsika aloha le maharary ny olona zay tsika voaraha fa ny anaovako an'ity vidéo ty Mahakasika an'izay ihany. Satria misy namana zay zokibe izy io any andafy any mitonontonona ny anarako androany. Rehefa niresaka mahakasika ny BNGRC izy de nataony ohatra tao zaho hoe avy aiza minantsanantsana izy avy aiza reto peratra reto sy ny sisa reto ravaka reto satria ny tena moa zany maha malagasy mpandala ny fomba gasy de tia volafotsy fa tsy mba volamena ny azy zany fa volafotsy. De tsara ho fantarinao zany zokibe Fleury satria nanorina ny nanonona ny anarako ianao. Za tsy taranaka escroc. Gouverneur, chef de canton ny dadabeko vadin'ny vadin'ny renibeko Tsahera Helène niteraka ny reniko. Chef de canton ny raiko ary isan'ny nitahiry volafotsy tsangan'olona marobe sahala am'zany sahala am'ireto. ny ray aman-dreniko. Za tsy escroc araka ny tenenin'ny ministre Fanirisoa Herinaivo. Mitovy aminao, tsy escroc mitovy aminao aho. Ny nandosiranao any an-dafy, tsy fantako fa zay moa ny tenenin'ilay ministre igny, mbola tsy ministre izy tamin'ny vidéo-ny, raha nifamaly ianareo fa escroquerie no nampalefanao. Dia gaga marina zay hoe ianao hoe mba influenceur tany an-dafy nanongana an'i Rajoelina, maninona marina anao tsy mahasahy mody à Madagascar ety? Satria misy casserole nao aty. Dia heverinao hoe mitovy aminao daholo ny olona mpangalatra, mpanao kolikoly, mpanao escroquerie. Dia matavy be tarehy amin'ny tsy hasasaran'ny fitapitak'olona sy ny fandikan-dalàna. Za tsy anatin'izany zokibe Fleury. Hitanao za miompy gisa dia miompy trondro. Dia mbola alefako aminao miandalana eto ny vidéo mahakasika ny tanimbarinay. Fa zay anisan'ny manana tanimbary ngeza be sy manana tany ngeza be any Betroka ary manana tany ngeza be eto. Lova le izy satria zay tsy mivarotra, tsy manao kolikoly, tsy manao escroquerie mitovy aminao sy ny taranakao. Ny ray aman-dreninao no tsy nametraka ho anao fa ny ray aman-dreninay olon-dehibe. Dia zahay koa nanaja tena tsy tsy na dia nahantra zahay na dia tsy manana dia tsy nivarotra volafotsy fa notahirizinay le tsangan'olona marobe dia anaovanay ravaka. Raha reto ny problème-nao efa nananako talohan'ny niasako tao amin'ny BNGRC ty satria tononinao tao ny anarako. Hoe ny fanampiana omena ny vahoaka sy ny sy tokony omena ny traboina dia alainay, alain'le olona tao. Za aloha tsy garantir an'iza n'iza fa ny tenako no fantako Fleury. Afaka manao recoupement anao. Namporisihinao aho hiady amin'ny ministre Fanirisoa Herinaivo satria nareo roa miady. Dia zaho aho tsy hiady zokibe za tsy miady amin'olona tsy mamely ahy. Fa raha fa mamely ahy ministre Fanirisoa Herinaivo dia ataoko, ataoko mamay. F'enao aloha zao no mamely ahy. Anontanio ny ministre teo aloha Lalatiana, nanao ahy dia nataoko. Ny ahy zay manao ahy ihany ny ataoko fa za tsy toto. Tsy alikanao aho capricinao hiady amin'olona tsy mitaky ahy na miady amin'olona tsy miady amiko. Fa zay manao ahy sahala amin'ireo mpangalatra tany gasy ireo dia ataoko. Zay manao ahy dia ataoko. Fa za tsy apprécie-nao zany de rehefa tsy mety apprécie-nao aho de tononinao anatin'ny vidéo ao. Za tsy hanambanimbany anao tsy hanao attaque personnel. Fa le tenin'le ministre io tamin'izy tany andafy nareo samy niady ihany no raisiko hoe nanao escroquerie ianao Fleury Rakotomalala zay no nampilefa anao. Fa maninona moa zay tsy milefa eto? Maninona zay tsy mba azon-javatra? Tsy mba misy mitory any amin'ny tribonaly satria tsy manao afera. Vokatry hasasaranay reto leroa dia hasasaran'ny ray aman-dreninay. Fa tsy haiko hoe ah, tonono mba tonono amiko na vao vidéo anao hoe iza ny dadabenao sy ny renibenao dia iza ny rainao. Fa za dia zanaky Raholonarivo Pierre Ragova tany atsimo tagny Betroka sy igny Bekily igny zay nahatonga anay reto niteraka satria tagny nahitany mamanay. Fa tsy hitovy aminao velively aho. Za moa zany tsy de zatra mpiady aman'olona manompa olona e. Fa rehefa manao attaque personnelle ianao, rehefa manonona ny anarako de zay no antsoina hoe droit de réponse. Zay tsy fadiranovana sahala amin'olona mitovy aminao Fleury. Hoe karama mitady misy olona mivarotra information de l'information sy ny sisa sy ny sisa iny no avoakanao zany. Ivelomanao maha be takolaka anao. Ny ahy tsy zany. Hasasarako. Hasasaran'ny ray aman-dreniko, lovanay mbo mbo alefako aminao ny vidéo ny tanimbariko. Ny tanimbary lovako sy ny taniko sy ny omby. Efa nisy talohan'ny fiasako tamin'ny BNGRC teneninao zany. Za zao anatin'ny BNGRC mbola ny ahy rehefa tena andeha manao mission tsisy rehefa lany ny carburant de manenjiky dahalo agny de agny de fa zany indemnité ko mbola administrateur civil aho zoky be Fleury mikarama de rehefa miasa amina regny organisme rattaché sahala amin'ireny dia ny mpiasam-panjakana ihany mantsy ny ankamaroany raisina amin'ireny. Dia mba misy indemnité koa ao. Miampy ny trondroko, miampy ny variko, miampy ny gisako, miampy ny ombiko, miampy ny tany vary vokatra amin'ny tanimbary sy ny katsaka mbola alefa aminao eto ny tany katsaka. Mamboly aho mba tsy hanaovanao vava be sahala amin'izao tsy miala iny zaho fa zo vaovao ofisialy fa masambava, masambava ilay zalahy io andafy agny. Tsy haiko iza no tiana takena amin'izao Benjerseny izao dia ny agnarako nataony ohatra hoe manana ravaka ireto aho sy peratra ireto. Dia atoroko anazy ilay historique hoe izahay tsy zanaka quatre mille fa zanaka mpiasam-panjakana ambony taloha dia mbola mpiasam-panjakana ambony mbola tsy nanao kolikoly teto fa miaina amin'ny fiainanay. Manampy ny olona, manampy ny gasy, miady miady aminareo mpanao escroquerie io Fleury zay le izy. Narisikinao aho hiady amin'ny Fanirisoa dia za tsy nanao. Dia fiteranao aho bokeo. Dia za miteny anao tsy za matahotra ny Fanirisoa ange. Tsy za matahotra le ministre fa izy mbola tsy mitaky ady eo ny anetakeko azy. Anontanio ny ministre Lalatiana nanaovako vidéo teto izy. Satria nitaky ahy. Nanimbazimba ahy izy tamin'ny andron'ny fitondran'i Rajoelina satria izy de izy no be vava tao. Dia nanambanimbany ahy dia tsy nameny hiteny amin'ny TVM aho tanatin'ilay Batsiray. Dia za nizizo hoe tsy tsy hanao ba ity TVM ity fa ministra fotsiny ianao. Fa avelao aho hiaro ny vahoaka malagasy. Nilaina hoe ny tenako tamin'ilay Batsiray. Faharoa, information diso anie ny ankamaroan'ny anananao e. Za fa tsy am benjersenao zao tsony. Hitanao zany tsy fantanao aby za hoe tsy ao. Fa za manao communication de risque na de tsy ao tsony mba hiarovako ny ain'ny malagasy sy ny fananany. Zany no anaovako communication am facebook eto satria za malagasy ray malagasy reny. Ary malagasy mipetraka tanindrazana eto velona eto tsy mpikaramanady tsy mitady kileman'olona tsy mamoron-dainga tsy mampirisika olona hiady amin'olona tsy tokony hiady aminy de sady tsy magnabe tarehy andafy agny fa za zany be tarehy fa magnabe tarehy tanindrazako eto satria tsisy casserole tsy nanao escroquerie de nilefa de mody hoe gadra politika na enjehina noho ny politika na sanagna anie frantsay mandray anao agny io e. Satria ianao escroc, criminel ange ianao e! Olona fa fa nenjehin'ny lalàna taty dia milefa. Dia agny ianao zany dia manao mahay information satria misy olona andefasanao vola aty avy ao an-dapa ao dia efa misy koa ny an-dapa ao izay an-dapa mifanolosolo ao mba hampalaza anao zany dia information Zay karamainao tsy haiko na ny SPNI iza no karamainao tao na ny olona iza na ny membre ny cabinet ny inona fa zay no azahoana information. Mahazo formation anao primature agny satria misy espion nao ao. Mahazo anao mahazo koa anao zao PRRM reo fantanao aby ny enao aby mandefa ny raha aby aby io. Satria izay ny fivelomanao fa ny ahy tsy zany ny fivelomako Fleury. Hitanao zao raha raha toroko anao ny trano ipetrahako anao miteny hoe mananinona aho. De na ny gasy zany halahelo. Hay ilay zalahy ity mipetraka tsara eo, teneninao fa manana quatre quatre. Tsy manana an'izany i Fleury. Quatre quatre efa simba no natao lavanty no vidiko de mbola hamboariko. De mbola tsy mitsangana izy. Io tôbily kely io no ananako, io smart kely io. Fa ny tianao hatao zany, ny administrateur civil salamiko sady docteur en droit no directeur taloha de handeha borety, handeha baramba. Satria heverinao fa tsy nanana razana aho, razana ambony, ambonin'ny razana noho ny anao. Satria raha ambony razana ianao tsy nanao escroquerie de nilefa tany andafy any. Tsy mivarotra information sahala amin'io. Tsy asa ange io asanao Fleury Rakotomalala. Tsy io no atao hoe asa. Hitady kileman'olona de hitady an'izao de hoe sûr hono ny information-nao. Ahoana moa tsy haha-sûr azy? Satria ny traitre ny mpitondra ny fandimby. Io zao fa tratranao koa ireo PRRM ireo fa anananao bokao io raha. Mody misy olona karamainao mandeha amin'ny ministre Christine agny de ah zao mody neny neny neny. De aminao daholo ny information satria anao mba ze euro kely azonao agny andafy agny tsy haiko ino tena asanao agny, igny ny ankaramanao ny gasy. Ze mpitsikilo sy traitre mamadika ny mpitondra ny fandimby de sahala amin'ny anao zany hoe ny grave be Nefa raha zany nanana intelligence sahala aminao nanampiako olona. Hum? Mba tadiavo aiza, ah, tadiavo Fleury hoe aiza ny source ny mpangalatra taolam-paty zany tokony avoakanao. Satria tsy azahoanao vola zay de tsy ataonao. Aiza ny source ny mpangalatra tany. Zany tokony avoakanao ny Fleury raha tena mazana ianao. He mba tanisao iza avy aiza ny tena mpangalatra tany le réseau. Fa tsy miteniteny fahatany de manimba olona de zay. Fa olona hafa no sahy simbao. Fa zao, voalohany tsy mitovy ny fahaizantsika roa lahy. Ny randafy agny no tsy ampy anahy. Fa za moa zany rorotinao hitovy niveau aminao. De rehefa tsala amizay rehefa manao saim-biby ianao de anaovanao saim-biby. Satria tsisy olona matahotra anareo nge eto matoa tsy miteny io. Tsisy atahoran'olona inareo na iza na iza. Fa samy mipetraka tsara satria maharary le mahazo ny Tamatave sy ny Malagasy nandalovan'ny le cyclone, maharary ny gasy. Very tany zay iantsoako sahady ny tsy miamboho adidy satria za sur fa le karana sy ny sinoa sy mpangalatra tany sy ny vazaha io mandrisika an'le zalahy Fleury. Fantany sabotsy, fantany Fleury fa sabotsy tsika hanao le AG hiarovana ny gasy amin'ny taniny. De ataony zany zay calomnier ahy zany hoe zany hono mpahazo vola be tam BNGRC. Za nge fa tsy ao e. Za nge tsy daf e. Za nge tsy PRMP e. Za nge tsy mpanao marché public mba savasavao Fleury. Mba savasavao ry anao azafady indrindra hoe Fleury mba savao. Dia mitadiava fournisseur anao dia efa misy nentin'i Paolo tao amin'ny BNGRC hoe nentiny taiza. Za tsy miditra amin'io. Raha vao resa-bola zany mahafetsy ahy Fleury. Sy hagnabezanao ny tarehinao zany raha vao misy kilema tratranao dia ho sahirana aho na ho tratran'ny hafa. Raha vao resa-bola dia tsy miditra. Hitanao misy manontany misy marché ve aminareo? Tsy fantako ny mahakasika marché. Za mbola niasa tao. Na na am'za am'zao vao misy manontany ndao hanao bizina za oa tsy manana chance amin'ny bizina io. Fa miaro ny vahoaka amin'ny taniny haiko dia miasa manao rolady amin'ny maha mpiasam-bahoaka ahy raha fa mena andraikitra. Fa tsy idirako ny zavatra hafa mahakasikasika vola fa manimba izy io sy ny sisa sy ny sisa. Za koa manampy olona amin'izao ah mahita asa ve anao sy ny sisa dia atoroko atoroko fomba fandehanana hoe ary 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 zao ny andehany dia zao ny dossier fenoy. Ah mahavita passeport ve anao? Non, ty misy numéro. Dia manatona ny olo ty dia fenoy fenoy ny zavatra. Fenoy ireto dossier ireto, raha mbola mandany zany zareo de zay zay tsy mety, fa rehefa feno ny dossier de mandoa le droit nareo, de rehefa tsy mety le izy de za manatitra anareo agny hoe ahoana feno dossier n'olo ty fa tsy vita ny passeport-ny, na tsy vita ny taratasiny, na tsy vita ny visa-ny. Misy olona faly koa de mba maha, ty carburant-nao rangaha ve anao olombe ty mivezivezy, ty raha encore katolika zay sady musulman tsy mandà fanomezana. Zany le fiainana Fleury fa tsy sahala aminao hikarama hikaroka caleçon-n'olo. Mety fantanao koa zao ny caleçon-ko zao ny hoe menamena sa mangamanga sa orange sa inona. Hum? Fa zay ty taranak'Andriamananitany leroa de taranak'i Bara Ramieby, taranak'i Rehoray, taranak'i Sahera, taranak'i Honorine. Anontanio ny Betroka agny. Iza zany Honorine zany raha resaka volafotsy sy volamena? Iza zany Ragova Raolonarivo zany? Tonton Ragova hono nahavanay aty Antananarivo. Hum? I Batota hoy ry zalahy tagny izy niasa tagny. Iza? Mba afaka mi-verifier-nao hoe firy Firy hectare ny tanimbarinay? Dia ahoana moa no mba hanaovako escroquerie mitovy aminao Fleury? Mbola hanaovako hadalana hanaovako kolikoly mitovy amin'ny nataonao dia handositra andafy agny aho zao nefa za tsy hanaiky ataon'ny mbazaha mpamafy kabone agny. Tsy mety aminahy fa razan'olona aho dia za tsy hanaiky an'izany. Fa maninona raha mba mifanaja? Efa ela ange ianao mamely ahy, efa ela nareo mamely ahy fa za tsy voanareo ao. Zany nipetrahako tsara io. Fa nanomboka tamin'ny nanangananay le tsy miamboho adidy, le vovonana miaro ny gasy amin'ny taniny, de attaquer-nareo personnellement aho zany, averinareo hijanona, za tsy hijanona. Hmm? Cause tena cause tena cause tena noble io adivana io fa tsy resaka hanongan'olona na hanao grevy na hanongam-panjakana fa cause noble hoe arovanay ny ga ny tany ny gasy amin'ny taniny. Efa depuis 2013 zay nanao an'io. Dia namorona zay le vovonana miady amin'ny tsy maty manota tamin'ny fitondran'i Andry Rajoelina teo. Fa dia nirabirabina moa dia natao izay nikapananay satria za sy izay Zanirina, i Zaref, zay telo lahy no nanana an'izay saina zay hoe ndao attaquer nareo tsy maty manota anatin'ny fitondrana reo sy ny ivelany. Dia nareo nefa lery tsy maty manota satria nanao nandika lalàna avy aty anao dia afaka mandositra dia milaza ianao hoe gadra politika. Nefa ministre Fanirisoa Ernaivo nagnazava momba anao hoe tsy gadra politika hoy izy Fleury io. Fa mba avelao izy haka saina agny de mba tsy sao de mitombo mitombo ny lohany de hipoaka izy de ambelao izy makamaka saina andafy agny aloha hitsabo tena. Zay misy niteneniny tam video moa zany mba anaraka e. Ampirisihinao aho zany hiady am Fanirisoa Ernaivo ministre. Za hoa tsy hiady aminy raha tsy mametaka ahy izy. Raha mamely ahy izy manao video mitonona ny anarako sahala mitononanao ny agnarako io, sahala am nanaovan'i Lalatiana anahy igny. Sy izay rehetra nanao ahy dia ataoko, ataoko sahala aminao zao. Za tsy, za tsy velomin'iza n'iza. Za tsy mitamby iza n'iza, tsy misolelaka an'iza n'iza zany. Fa fa, fa nareo ihany manao an'le compte fake mpisolelaka ao. Anontanio an'i Rajoelina ny nanitsiako ny zavatra tsy mety tanatin'ny fitondrana. Fa za moa tsy nihenoany fa ny hafa nihenoany. Hmm? Taranak'Andriamasinavalona aho Andriamananintany, Andriandranando maha-merina ny raiko. Taranak'ireo ray ny reniko, ny renibeko sahera sy ny sisa Zay tsy mahantra ange, zay tsy katrami e! Fa za fotsiny tsy te hamoaka an'izany satria mitarika fahavalo zany. Fa resaky za zany tena hoe zay tsy manana, zay tsy manana Fleury de averinao tena tsy manana marina. De maninona tsika mifanao an'izany? Za za tsy te hiteny an'izany fotsiny satria misy malagasy tsy manana agny mampalahelo de za tsy hamoaka vava. Ndana anao mandeha Andriandampo Betroka agny. De anontanio iza no manana tany maromaro eto. Dia tontolon'ny olona tsy maintsy voatonona ny anaran'i Tsahera, Hélène, renin'i Honorine niteraka ahy. Fa tokony mifanaja fotsiny fa aza manao an'io. Ianao fa malaza ianao o, dia na zaza mankalaza anao, ah, ah, henoinareo ry Fleury fa cette fois ty, cette fois ci izy valiako kely. Satria diso ny zavatra teneniny. Inona moa ny toerako tao amin'ny BNGC? J'étais un simple, simple directeur nge. Fa za mampiasa ny tanimbariko, mampiasa ny mampiasa ny tanin-katsaka, mampiasa ny tanimbalahazo, mampiasa mampiasa miompy trondro, miompy gisa. Lany zao ny gisako. Satria tsy manam-bola dia amidiko le izy. Fa aza manao an'izany ianao. Aza manao an'io Fleury fa tsy hampalaza anao ny manao olona an'izany. Fa mety hoe matavy ianao satria ianao tratran'ny boulimie. Idiran'ny satana aminao dia mahery mihinana ianao dia zay no mampibontsina anao noho ny haratsian-dohanao. Za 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 zany zavatra misy porofo ny teneniko. Hmm, misy vidéo ny ministre Fanirisoa Ernaivo agna ato amiko ato. Ato ato amiko aby daholo ange ny vidéo nareo. Fa maninona anao zany mitaky ahy? Inona ny tononanao ny anarako Fleury Rakotomalala anatin'ny vidéo rehefa miresaka Benjerselo. Dia manaova recoupement ianao, inona ny asako tao, dia za ve mba nikirakira vola? Tsia. Za mipetraka amin'ny biraoko ao dia rehefa manao mission dia alefa manao mission dia mandeha aho. Tsisy zavatra fantako mahakasika marché, tsisy zavatra fantako ny mahakasika ny don, ary ny don mangarahara ny ao amin'ny Benjersey ao. Misy registre ao dia misy inona, dia ery ny pagode azonao savaina, mipetraka any daholo ny entana, ny entana miditra sy mivoaka ao voasoratra. Fa aza manao olona an'izany. Io zao no ajabaka ny olona, ah io Paolo ao Benjersey ao dia za fa tsy ao ange. Sa zay no tianao ho tenenina hoe za fa tsy ao? Tena tsy ao zany. Fanontanio ny olona fa mbola manampy foana, aiza ny numéro ny DG, inona an'izao, inona an'izao. Dia mbola manampy ny olona eto aho. Satria tsy ny vahoaka no nanala ahy tamin'ny DGRC tao fa ny tompon'andraikitra te hanala ahy. Na za koa tao niaviavy satria za docteur en droit, directeur foana mandrakizay. De efa za, za tsy démissionnaire, tsy suicidaire aho moa hoe hiala. Fa raha fa ialahy ianao de miala, zay efa noteneniko teo foana. Fa inona zany mbola problème-nao amiko? Za directeur kely ty fa za mahavelon-tegna ve? Za tsy nanao escroquerie sahala aminao ve? Za tsy nanondrana bois de rose sahala aminareo ve? Za tsy nanondrana volamena sahala aminareo ve fa velona afaka miteny, afaka manao ny zavatra tiako atao eto. Afaka manampy ny Malagasy miady amin'ny taniny. Fantako anao Fleury fa efa ni-contacter-n'ireo karana ireo. Tsy ny karana rehetra anie ny ratsy eto sy ireo vazaha sy ny sy sinoa mpangalatra tany eto anao. Za tsy sûr an'izany fa matoa anao manonona anaran'olona tsikelikely io te hamotika ahy ianao fa asakasakinareo tsy miamboho adidy izay tsy hatoky ahy. Hmm? Asakasaky fa ianao Fleury hipoka ny lohanao sy ny sisinao sy ny lohan'ny kibonao ony Raha alahelon'ny gasy amin'ny tany io ny karamanao hamelezanao ahy io, tsy ho levon'ny vavoninao ny hany hohaninao amin'ny fikaramanao omeny sinoa sy ny karana sy ny vazaha mpangalatra tany anao sy ny gasy milliardaire mpangalatra tany mody maka tany de amidy amin'ny vazaha eto. Hipoka fifonao io satria alahelon'olona no hohaninao. Alahelon'olona no hohaninao. Iza no ataonao forongony zany? Tsy mbô za. Ny forongony zany ange ry Tabetra Gasimany ny olona nanao hadalana e. Savanareo hono momba ahy. Savao. Raha nanao kolikoly, raha mba nanao bizina marché, sy ny sisa sy ny sisa. Jereo trace. de asio asio preuve de gadrao afaka gadra na mba mba milefa manahaka ny fleury avy nanao escroquerie de milefa andafy agny de lasa boda fify sy be kibo agny amin'ny amy resaka information amidin'olo aminazy nefa tsy hainy fa hipoka kibony igny raha tena masina ny tany fleury a fa raha mahakasika ny fiarovana ny zavatra ataonay sabotsy io zany atakevanao ana amin'ny andro alarobia alakamisy mba handotoanao ahy Na roa zahay tonga am sabotsy ataonay io demarrer-nay satria efa ni-demarrer-na hatramin'ny 2013 io demarrer-nay ny fiarovana ny gasy amin'ny taniny fa raha ianao zany nandray vola mahakasika an'io mba hanao mampikaramanady anao ka izany attaquer-nao zany mba tsy hahatody ny tolona ataonay hipoaky kibonao io satria alahelon'ny gasy hohaninao mahaboda fify anao hipoaky fifinao ty vaky manta. Ozognonay enao mba sarinabavy zany ny fiteninay bara satria efa trop raha ataonao ty. Magnino raha mipetraky tsara? Magnino raha mba raha tena tia tanindrazana anao zokibe Fleury a? Tokony nanantona anay ndao zalahy. Hmm? Olona ao anatin'ny fanjakana fitondrana aza vao nantsoina hoe zay hanao an'izao fa ampy zay. De misy miteny moa ny sasany taiza nareo hatramin'izay? Non. Teo zahay nanangana ny vovonana miady amin'ny tsy amin'ny tsy maty manota tamin'ny andron'ny fitondran'i Rajoelina, efa nanangana an'izany zahay tamin'ny fitondran'i Rajaonarimampianina teo aloha, tamin'ny andron'i Ravalomanana zay mbola tanora moa tamin'ireny mbola tsy tafiditra 2013 zahay nanao azy, de sady anareo indray ne niteny hanao fanovana e, tamin'ny andron'i Rajoelina izy hadinony zareo, hadinon'ny président Rajoelina, Ilay fiarovana ny gasy amin'ny taniny dia tsika miteny hoe fanovana fanovana dia anatin'ny fanovana zao k'ianareo miteny hanao fanovana ka. Tsy anatin'izao ve ny arovana ny gasy amin'ny taniny? Hamerenana ny tanin'ny gasy noravain'ny vazaha sy ny sy ny nanaovana kolikoly. Zay kosa le fanovana e. Sa fanovana inona izy ity? Fanovana olona fotsiny. Dia fanenjehanjehana olona sahala amin'izao mody atao forongony ranona. Forongony ve aho dia hijoro hiaro ny gasy amin'ny taniny? Sao dia nareo no forongony ry Fleury? Sao dia nao no forongony mpikaramanady ivarotan'olo mividy information sy ivarotana information de manaratsy olona de mitaky olona de manao hoe enao no tena tapahaizana enao zany tena source d'information nefa zavatra ividianao avy agny io de ny traitre ny mpamadika nisy mpamadika tany niaraka tamin'ny Rajoelina teo zao fa misy mpamadika koa miaraka amin'ny PRRM sy ny fanavaozana ao de ao ny azahoana ny information rehetra nefa ianao no tena forongony satria ianao nanao escroquerie de nilefa Araka ny tenenin'ny ministre Fanirisoa fa herinaivo amin'ny vidéo-ny. Anagnako le vidéo enregistré-ko ato. Fantanay aby zany fa matoa zay tsy nitaky anao de nao zany mba heverina hoe mpiady amin'ny zavatra tsy mety. Kaiky anao ty zany hamono ny gasy izay hitarika ny tolona sy ny hetsika hiarovana ny gasy amin'ny taniny. Za zany velezinao, izahay. Za aloha no voa ataonao satria za no mpitarika ny hetsika. Fa za tsy hiverin-dalana amin'io. Na hampiasa milliard nareo na hampiasa inona fa fanavaozana zao zay ny fanarahana fiarovana vahoaka de zay. De ovao koa, ovao koa zao teniko zao hoe ao fa hanohitra anareo fanavaozana, tsy hanohitra fa hanaraka zay teneninareo fanavaozana de arovantsika ny gasy amin'ny taniny. Arovana ny vaky manta io ao, tena marina zany ry Jatina. Satria raha vao. raha vao vola mahakasika ny tany io ny hoanin'ny kibony io, hipoaka kibony miaraka amin'ny fifiny iny. Bodafify moa fitenenanay anazy aminay baralahy iny. Izalahy bodafify sady montaloha io, be kibo. Hipoaka kibony io vaky manta. Hafa karama hoe ny tamin'i Rajoelina anao nivoky na ny déplacement Rajoelina fantanao satria misy mpamadika ny Rajoelina na ny déplacement reto PRRM reto fantanao satria efa misy traitre ao. Enao nge namoaka an'le le mba fandehanana Dubaï fa sao de averinao adala ny olo fa mody manao compte fake anao de mody KVM ambadika agny de olona hafa no sahirana e. Enao daholo no mamoaka ny zavatra boaka andapa ao. Ery Mahazoarivo enao no mamoaka ny am PRRM ao. Enao fa manao compte fake enao satria efa misy olo fampikarama anao, enao no mampiady ny prime ministre sy ny PRRM nefa reo olona tsy tokony hiady reo fa executif bicéphale deux têtes. Raha te tiana handeha le fanavaozana de tokony tsy miady reo fa ampiadinao amin'ny compte fake satria enao misy espion anao manao espionnage anio ataonao mampigadra anio manao espionnage io. De zay fotsiny zany hoe mba hivavaka ho anao aho zany hanaperako an'ity, enga anie Andriamanitra mba tsy ho vaky manta ilay zalahy io, tsy hipoaka fifiny io, boda fifiny io, tsy hipoaka lohany mihalehibe mihalehibe io, ny kibony, na izy fa tsy mahay miresaka fa mivilana ny vavany, de zay tsy hanaovako resaka mahery aminy io Andriamanitra mba hiarovana azy, nareo razana aby any andafy misy razana gasy maty agny mba arovinareo fleury io mba tsy hanao ny toetrany io, mba aleo information andapa ao Mazorivo ao sy Eny amin'ny PRRM ihany no avoakany fa tsy ty hedivany izahay ny hiaro ny gasy amin'ny taniny satria ny tany no maha tanindrazana ny tanindrazana. Io tany io ny sisa ny lovan'ny malagasy sy ny taranaka. Ka izay mbola ho gafian'i Fleury izahay zany fa lazainy aho hoe mpangalaka vola tao amin'ny BNGRC sy mpanodina fanampiana sy ny sisa. Na ny tanako na ny sisy soniako na dia iray. Na za tsy mahita maso inona mbola tsy mitazom-bola ty Fleury a. Dia ahoana zany no ataonao an'izany? Asianao daholo zany izay olona mbola mitsangana eto? Satria ianao mialona fa tsy afaka mitaona ny tsy afaka miaro ny Malagasy satria ianao fa naman'ny zalahy mpangalatra karana sy ny sy ny sinoa sy ny vazaha mpangalatra tany ireo. Ianao anie mbola tsy niady tamin'ny tany Fleury dia gaga zahay e. Mbola tsy niteny ianao hoe atsaharo le fangalarana tany à Madagascar e. Hatramizay enao manao mitolona io manao manana information zany ve de tsy anananao information zany hatramizany enao tsy miaro an'ireo varira ireo ta loaka ny masony sy ny sisa tsy anaovanao video fa mody le mpanao politika ranona ranona déplacement ny anona ny fantanao sy ny sisa mody hoe miady amin'ny ravatomanga enao ko enao akaiky enao ko zany nanao escroquerie tamin'ny ravalo ravatomanga Ginadra any amizay enao milefa. Araka an'le vidéo tenenin'ny ministre Fanirisoa Ernaivo. Io tsy voafafa ange ny zavatra rehetra. Ka aza mifanao an'io fa lasa resy ange enao raha ataon'olona satria enao misy casserole fa ny olona tsisy. De reto ve de alahelonao volafotsy lovako tamin'ny ray aman-dreniko. Mbola misy anaty coffre-ko ao. Sa zay tianao tenena io mbola misy fa sangan'olo tsy maro koa sao ry jiolahy sao de va ho vakinareo koa ny tranoko fa sangan'olo dimy sisa ao zay satria nafatrako amreo de nanaovako ravako be de nanaovako an'ity ny sao de ho avy ao koa nareo hanafiky anahy aty koa dimy sisa ao tsy raha azahoa vola be zay de 100 mille ariary angamba ny ray aminazy io zay ve de amonoanareo anahy koa ry malagasy mpiray tanindrazana e sa harisiky ny fleury nareo aho misy bolongam-bolamena koa aminahy ao zany nge fleury nipetrahanay tsara io Tsy tontononagna agnaran'olona agnaty vidéo io fa matoa anao mahasahy nandray vola anao amin'ny maha mercenaire anao hamotika ahy. Za tsy mifotoka anao zao. Za fa niozona Fleury tamin'ny fasan-drazako tamin'izany latsaka député fa tsy hanao zavatra tsy manjary eto. Niozona tamin'ny dadabe Andriamananitany tegna. Mbola tsisy mpanao politika nasahy nasahy nitazona fasana hoe tsy hanao zavatra tsy manjary eto amin'ity Madagasikara ty. De enao ho vaky manta io tena voatavo zao moa izy io de mirehareha ange zay voatavo nefa varotra information sy fividianana information andapa ao mpape fampiadiana olona fitenitenenana fahatany no ma mahabontolo ny sisiny io botafivy de be kibo fa voan'ny boulimie izy io mihinana satria alahelon'olona ny haniny eo. Fa gnanay tsy zay. Hitanao zay en forme io fleury io. Tsisy olo vilana ny vava. Nefa tsika roa lahitra mitovitovy taona ihany fa zokizoky ihany aloha anao. Fa enao lasa botrefina satria ao mipetraka ao de mihinana de mody misotro rano de misy ny raha fotsifotsy igny mivoaka am vavanao eto. Ny fahaizam-bavanao io zany mipentsopentsona mitsenotsenona enao. Mbolambola fahatany hoy Toliara zay. Mikapokapoka io tavaratra io vavanao zalahy boka avaratra mikapokapoka vavanao mikapokapo mbolambola fahatany mipentsopentsona. De ao anao zany de miboda fify ao anao de mitady aiza koa heloka ndry Paolo aiza. Tsisy heloka enao no nandositra tagny. Nilefany enao fa tsy hoe nagnino sy enao sy ino moa agnarany ty. Tsy exilé zany ange enao fa amin'ny raha fugitif e. Mandositra, nenjehina nenjehina fitsarana de milefa. Arisikinao ao hiady amin'ny Fanirisoa Herinareo. Zay zay Fanirisoa anie raha mpinamana e. Fa asakasaky ny koa ry izy hanao anahy de anaovako vidéo lavalava mitovy amin'ny anao ty. Tsy io ny samy manana ny faiblesse-ny. Satria anao mantsy nitady ny faiblesse-ko indray mandeha misy olona anampanarahanao. Za de tena prezy misotro toaka de mihira aho lefa mamo. Za taloha mpanao komondro. Na ao amizao zany atao vangonao de mamaly aho raha sy kaonao de mamaly. Fa angrahanao olona hamango anahy de valiko. Fa tsisy sac de sable anao. Enao tsy raha mataky tsy raha mazaka atao sac de sable fa mipoaky io fifinao bevata miaraky kibonao io raha vangoan'olo indray mandeha. Fa hay mbola mahazaka an'izany satria en forme. Inona ny maha en forme anay io zokibe Fleury Rakotomalala? Sakafo manaraka ny rariny sy ny hitsiny no hanin'ny vavanay io. Fa tsy information. Vokatry ny information amidy sy ny sisa. Misy information diso aza. Sao anao fa diso. Tsy vokatry ny escroquerie. Izay nataonao no nampilefanao. Tena za ny olona rehetra de tena tena manompo an'i Fleury zay avoaka ny vavany voatavo de raha tsy voatavo no agnaranao aminay agny reo aminay bara fa taboara. Hainao dikany taboara zao? Taboara be fahatany. Ngeza fahatany taboara. Tsy raha misy calcium iny. Taboara io. Zay moa dikany hoe voatavo. De enao zany mirehareha voatavo satria efa misy espion-nao ao Mahazoarivo ao, misy espion-nao ao Ambohitsorohitra sy Iavoloha, de regny mi-fournir information aminao de misy olona miteny tena sûr daholo ny zavatra teneniny. Zaza zao tsy hainao miasa amin'ny BNGRC ao. Tsy sûr ange zany. Zany moa de efa mijabaka ange. Ajabaky ny olona ianao. Satria noho ny inona? Noho ny haine, noho ny fankahalana anah. Tsy korolah mpinamana ange taloha andao hiady amin'ny rariny sy ny hitsiny e. Fa taty aoriana anao tsy haiko hoe mivadika indray ianao satria mety misy za sy ireo fa le resaka tany io nanaovanao an'io zokibe. Aza manao an'io rangahy. Mba mipetraha tsara tsika, tsika milay mpinamana iny ve de enao zany noho ny vola himatehana ny tolona ataonay amin'ny resaka hiaro ny gasy amin'ny tany tanin-drazanao sa anao fa tsy hody Sa fa tsy manana fanantenana ianao fa tsy ho sitrana hiala ny i bodafify sy kibenao io zany tena fa tsy fa tsisy tsisy fanafany intsony nga ianao io. Fa tsy mba hiverina ho en forme sahala amizao de hody an-tanindrazana fa de ho botrefina sahala amin'io. De manary toky ianao, manary tena agny de tadiavanao fahavalo daholo ny malagasy rehetra. Velezinao daholo ny olona. De ahoana ny fomba hodianao zany? Satria anao fa tsy afaka hitsangana intsony ange anao afaka kelikely satria mety vola be koa zao ny azonao tamin'ny mpangalatra tany regny hamelezana ahy de lasa ndray le boulimie miaraka amin'ny tsy haiko na pizza 10 laninao ao zay na McDo firy 100 isan'andro satria anao tsy afaka mihetsika intsony de eo mandefa WhatsApp de mandefa inona de andefasan'ny olona MP de iny indray momba ny zalahy zao andefasan'ny zalahy raha diso amizay anao za fa tsy amin'ny BNGRC ao. Aza taitra anao mety mbola hiverina ao fa zay zay za koa tsy nangalatra tao e. Za mbola tsy nangalatra amin'ny tany nandehanako. Fa de miaina normal rehefa tsy manana anao fleury de mangataka amin'ny bandy. Mangataka amin'ny namana, ao lesa pisao e. Mba tsy hanaovanaovako fahatany zany, hanaovanao vidéo sahala amin'io tononanao ny anarako hoe peratra ngeza be ny Paolo regny, aiza ny havidanany an'ireny. Mba mba nafinafiko fahatany vavanao ony io zany. De averinao hoe mahantra loatra ny administrateur civil sy ny sy ny razambeko eto amin'ny nivoahako zany de tsy avy tsy avy tsy hanana volafotsy tahiry zahay sangan'olona tahiry na de zaraha efa kankra zany sa ny masonao zany fa tratran'le le hataviana de matavy de misy cataracte tsy mahita hoe manatanimbary ny olo ty na ny sofinao zany fa mitsentsy ny menaka ny menaka hoaninao amin'ny amin'ny karamanady maha mercenaire anao ty de tsy mba mameritreritra za zany tsy tokony hanao an'izany zokibe fa mampalahelo ahy hoe cause tena cause noble no idivako de attaquenao personnellement zany de aleo zany atoro le olona m'attaque personnellement hoe sahala amizao ny avaliko azy sahala amizao rehefa mi-riposte esoriko ny maha docteur anahy de esoriko ny maha administrateur ahy de ampitoviako aminao samy gasy tsika roa lahy esoriko ny maha paolo ahy esoriko ny maha andriana ahy Da ataontsika revina revina kofy boaigna tsika roa lahy zao. Rapitso indray aho misalotra ny maha administrateur anahy, miverina docteur en droit public sy ny science politique, miverina Paolo le mpivavaka amin'ny katolika sady musulman satria mm, fa niala tsiny tamin'ny Allah sy Andriamanitra aho teo. sy ny razana hoe ho veleziko kely indray le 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 taboara ty, le be fify ty, be boda fify sy be kibo ty, de avy eo miverina olona no- normal indray. Za zao zany ry vahoaka malagasy miala tsiny fa olona tsotra aho satria saro-pady amiko le malagasy sy ny taniny. Olona tompon'andraikitra ambony ao amin'io fanavaozana io zany vao vao nandefasako le invitation ho haniraka olona ho solotena azy. Noho ny inona samy tsara le cause iadivana hiaro ny gasy amin'ny taniny de elah io botrefona io ndray zany tsy haiko hoe voky inona elah no higafy anay. Elah zany no handrava ny tolona ataonay. Nefa elah zany raha mipoaka ny kibon'ny lahy avy any andafy any sy ny takolaky ny lahy hoentinay satria tsy maintsy hoentina mody aty ange. Raha fa vaky manta. Tsy maintsy tany gasy aty na andevenana antsika na za zao tsy haiko iza no maty aloha tsy korolah zany. Fa zay tsy maintsy alevina amin'ny tany tanin'ny gasy eto. De elah zany rehefa zay hiaro amin'io de anaovan'ny lahy vavabe atakena. Ia, vola avy aiza no nazahoan'i Paolo le nazanga mitovy aminao escroc? Mamboly vary aho baba, mamboly mamboly sako, sako moa katsaka moa ianareo fa tsako. Mitaiza fia, miompy trondro hoy ianareo fanaovanareo anazy. Hmm? Mamboly balahazo, mangahazo ianareo mahay izy. De inona indray? Miompy omby. Ny gisako moa gisa zato fa navidiko agny satria za fa eh, kikina te hirevy aho de namidiko agny aloha ny gisa de avy eo mitaiza indray aho. De inona ny problème Fleury amizay zany? Hanaovanao vidéo mahakasika an'ireto peratriko reto sy ny ravako reto. Reto lovako avy amin'ny ray aman-dreniko fa ny ray aman-dreninao no tsy nitahiry. Na mety nagnome ny ray aman-dreninao fa mety namidinao satria Ny vavanao tsy mahazo tsy mahay mijanona, fitiavan-kanina, tendan-kanina mantsy elah io. De namidy aby koa zao ny tokony volafotsy anaovana peratra sahala amin'ity de lasa mivonto ny fifiny, bo lasa boda fify, lasa be kibo. Averiko indray, esoriko ny maha administrateur civil sy maha docteur en droit anahy sy ny maha Paolo ahy. Fa nivavaka tamin'i Allah aho teo, nivavaka tamin'ny Andriamanitra, nivavaka tamin'ny ra, nangataka amin'ny razana hoe avelao esoriko aloha ny mahazay anahy sao dia tezitra amiko nareo vahoaka fa maharary anahy zany ny tomonany hoe reto kolikoly hono nazahoako an'ireto, reto. Tsia. Manambanimbany ny razambeko anao. Manambanimbany ny razambeko aloha. Io zao misy olo boka betroka fa tsy tomoniko agnarany mahafantatra an'io iza madame Honorine zany. Ahoana ny harenany zany taloha? Alohan'ny hafatesany izay nampiriminy nameny anahy, nameny an'ireto. Ino problème là? Na ny rahalahiko aza na ny anabaviko tsy nameny ny endriko volafotsy reto. Iaho nomeny anazy satria zay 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 ny safidiny. Ty tazomo agny izy sao de very. De izy reto namboariko reto, matoa manao an'ireto ho fahatsiarovako ny reniko sy ny renibeko nandovako azy reto, lova reto. Fa gnanao zany ny lovanao Fleury nividiananao sandwich, nividiananao ino agnarany to mofo bontolo misy hena ampovoany eo regny le maha fify maha be kibo regny, nividianany an'io, nividiananao tsakitsaky. Nividiananao tsakitsaky gnanao Fleury zany de hinananao hany mety mahalany dimy kapoaka isan'andro anao de mety tsy haiko na tsaramaso firy raha raha fivonton'ny tarehinao sy ny kibonao fa fa tsy mba mitahiry enao zany de ny olona atakenao mpanao kolikoly tamin'ny BNGRC tao non mila valiana elah fa tsy mety zany amizay aho zany hangina sabotsy tsy hiteny intsony mahakasika an'le fiarovana ny malagasy sy ny taniny zay zany teknikan'ny lahy io satria lava nahazo vola koa de fa tsy haiko na vaky antatra lava misy antony matoa ny bloquer-nao hanaovanao le toetranao ambadika agny nefa tsy kôlahy mpinamana misy antony ange ny bloquevanao ahy satria hahamely ahy ianao satria za mijoro miaro ny malagasy amin'ny taniny de hanao video ndray anao avy ambadika agny hoe taiza anao tamin'ny andro Rajoely fa teo zany anao azy 2013 namoronako ny fikambanana Tanatin'ny fitondran'i Rajoelina no namoronanay ny vovonana miady amin'ny tsy maty manota. Dia inona indray? Ianao no forongony mpangalatry boaka aty Madagasikara aty dia milefa andafy any. Fa tsy aho, za tsy forongony. Raha za ndray ataonao forongony, ianareo ange ny forongony ary mbola marobe ny forongony, forongonareo mpangalatry mpanao kolikoly io. Tsy le niaraka tamin'i Rajoelina ange ny forongony fa le mpanao kolikoly sy ny olona tsy manjary teto, mpividy diplôme e, mpangalatra e, mpanondrana volamena e, mpanondrana bois de rose e, ireny anie no tokony lazaina hoe ny olona ni-depouiller le fananan'ny Malagasy, ireny ange no tokony hoe forongony, ireny no tena vrai forongony e, fa tsy hoe ze olona niaina tanatin'ny régime ny Rajoelina na iza, non, diso, ny mpangalatra. Mpangalatra tany, ny réseau-na mpangalatra tany, ireny no forongony Fleury. Zay fa lava loatra izy io fa mba mivavaka ao Andriamanitra, aza vakiana ny kibony sy ny takolany na dia nihinana ny vola zay izy. Ny vola nakaramain'ny mpangalatra tany azy io. Mba omeo fahasalamana zokibeko io fa zokibeko no mpiresaka amiko be taloha. Za koa mba isan'ny mba nagnome information anazy, zao no tokony atao, zao zao no nampanaovina, zao no sy ny sisa. Za mbola tsy nivarotra information tamin'lah aloha. Fa niteny aminay elah manontany anah inona ny atao de zao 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 zao. Efa lasa matavy elah io zany, be fify, boda fify, de hitadiady amin'olona amizay mitady fahavalo. De ny ahy zany Allah Akbar. Mba tahio ilay zalahy io sy ho vaky ny takibany sy ho vaky ny bodafifiny sy hipoaka ny lohany amin'ny haratsian-dohany io raha ohatra ka izy nandray vola boaka amin'ny mpangalatra tany sy ny réseau de ka atao laniny sao de ho vaky ny kibony satria efa nozoniko izy teo de aleo izy misaiko na jus avao haiko sotroany satria ratsy fagnahy loatra izy ratsy toetra tsisy lako azy De afaka mamaly izy fa mbola hiverenako izy raha mbola hanao. Sheila Fleury, zokibe Fleury tsy ampy anahy elah. De manomboka eto ry vahoaka malagasy de averiko indray zany le salotra maha administrateur anahy. Ialako tsiny raha ohatra ka mafimafy ny resaka natao, averiko ny maha docteur en droit ahy, averiko ny maha Paolo musulman sy katolika ahy, Averiko ny maha Paolo manaja zoky, manaja ny fomban-drazana sy ny ray aman-dreny. Za tsy ady amin'ny Fleury intsony, ampianazy izay dona kely nameko azy izay. Raha mbola mitady izy Andriamanitra sy ny razana sy Allah Akbar sy ny ray sy ny nareo Malagasy dia esoriko indray mandeha le akanjo maha administrateur anahy, esoriko indray mandeha ny maha docteur en droit public et science politique anahy, esoriko indray mandeha ny maha mpivavaka ahy, dia iverenako eto indray dia Eo indray aho vao hanozona azy ho vaky indray ny takibany sy ny fifiny sy ny lohany hipoaky raha mbola mandray vola amin'ny resaka information na mbola manohitra anay tsy hiady sy hijoro amin'ny resaka tany. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Raha nisy zavatra nakarary, mety manana kavana izy fa za koa za koa ny havana. Miala tsiny aminareo havan'i Fleury sy ny olona akaiky azy sy ny zanany. Za koa manan-janaka manan-kavana, manan'olona akaiky ahy. Fa diffamation no nataony manonona ny anarako. He nangalatra vola tao amin'ny BNGRC aho, nihinana ny rà nazahoako an'ireto fananagnako ireto talohan'izany. Verifieo ny sariko taloha hatramin'izay. Hatramin'ny fahakeliko nisy an'ireto volafotsy ireto foana aho. Dia ialako tsiny aminareo havana, satria za koa mba manan-janaka. Ahoana moa raha henon'ny zanako hoe nanao kolikoly aho? Olon-dratsy aho, nefa za fantany zanako tsy olon-dratsy fa kosa za mpirevy misotro, mety mamo, mety maninona, zay fantany zalahy, za mpanao bagarre taloha, fa za tsy mpanao kolikoly sy mpangalatra sy tsy nanao escroquerie mitovy amin'ny Fleury io kosa aloha, fialako tsiny aminareo havana sao de manohana anareo fa mamely ahy ny havanareo, de mba rarao koa io bodafifinareo io, nareo havany sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny, Mba mba hipetraka tsara io fa tao fa mivilana anie ny vavany eo satria tsy mijanona ny vavany fa manao vidéo isan'andro am raha tsisy dikany de mankahala mankahala olona manenjika olona vehivavy e zay divanao vehivavy io rafesanao de anao zany sady efa bodafify ianao be kibo tsy afaka mibozy mbo miady amin'ampela miady amim-behivavy inona ihany tsy tsisy avenir intsony ange le zalahy io zany. Zay. Mankasitraka tompoko. Tena averiko le fialantsiny amin'ny havana. Za koa manan-kavana manan-janaka. Mba tsy hanaovany intsony amin'ny manaraka. Raha mbola manao izy dia hifanao vidéo eto hay isan'andro. Ataovy reny fotosofiny zay nareo namana io satria za fa ni-bloquer-ny. Fa tsisy atahorako azy na fahaizana na inona. Mety vola angamba izy mety maharesy anahy satria ny ahy ny karamako ihany hatsembohako ihany haniko fa tsy manao mercenaire ery Mahazoarivo magniraka olona Mahazoarivo magniraka ny PRRM. Ao. Gaga ny ery PRRM fa aiza no misy mahalala sy ny sisa. I Fleury manao compte fake mamoaka an'io. I Fleury no mamoaka manao compte fake magnaratsy an'i ministre Fanirisoa Ernaivo. I Fleury ny magnaratsy ny PM ny MPRRM mampiady io satria misy pion-ny, misy élément-ny daholo eny Mazarivo sy ao amin'ny eraky ny ministera ao manana élément izy. Aminareo polisy ao izy manana élément, amin'ny gendarmerie manana élément, manana élément izy amin'ny miaramila ao. Ireny zany nividianana information. De ino zany te halaza lery izy, saika fa tapahako izy ty mbola mitohy. Elah nahalaza. Tsisy taboara halaza zany leroa fa mila manao fitness ianao de ajanonao le fihinanan-kanina aloha mba mba mince mince en forme anao zay vao malaza fa iza koa misy bontolo halaza. Tsisy olo bontolo halaza zany Fleury fa te manaonao fahatany ianao mandrangitra olona tsy tokony rangitinao fa averinao tsy tsy hamaly anao. Ny olo nanao kolikoly matahotra ny lahy zokibe. Ny olo manao kolikoly matahotra anao fa tsy aho. Tadiavo ny momba anah. De tantarao amizay hoe mampirafy sy ny sisa e, inona e. Alefaso, de mamaly anao ndray aho. Sy ny sisa, sy ny sisa, zay tsy voatanisa. Raha reto ny problème-nao, lovako reto. Mbola misy raha ngeza be zay zay efa nataoko angaha ty. Eh, tsy hiteny an'izay sao de mpanafihin'ny olona ango. Zay ry zareo, miala tsiny amintsika intellectuel. Miala tsiny amintsika mpivavaka, miala tsiny amintsika musulman, miala tsiny amintsika katolika, kristiana. Fa zay moa no dradradradraina hoe zay mangina volamena. Diso zany. Nangina ny volamena de nivadika bolongam-by. Nangina ny volamena de taterin'ny zalahy any an-dafy. Za tsy hangina raha mamely anahy de veleziko. Magnohara koa ny hafa. Ny ataoko. Za ne mi-assumer. Ah mamolava le regny tena mpisotro taoko aho taloha ka. Fa tsy amizao fa mihenahena satria fa mitombo ny taonako de marary ny vavoniko. Fa taloha de tena mpisotro. Ah tena tia ady le regny de tena mpiady. Hitanao mongomongo ny tagnako zoky be fleury. Combat. Misy fotoana voa de misy fotoana mahavoa. Inona koa mpiteny ratsy zalahy? Miteny ka! Ka zay jeune ko. Fa tsy manompa olona fa miteny ratsy raha anaty revy any. Afaka enregistrena fa tena hainay tsara le miteny ratsy ka. Sady ny anay misarma rehefa miteny ratsy. Fa zay tsy manompa olona, zay tsy mi-attaque olona, zay tsy manao inona fa miaina, miaina normal. De mihira, de mitendry gitara, de mamoron-kira. Zany, zany ny ataoko. De manao baolina, de milomano, sy ny sisa sy ny sisa. Inona moa zao ny zavatra ratsy ratsy fataon'ny olona tsy ataoko? Za tsy mpamono olona, za tsy nanao escroquerie mitovy amin'ny Fleury, za tsy mividy information sy mivarotra information, za tsy nihinana volan'ireo mpangalatra tany sy ny mpanao kolikoly tany de mivonto ny fifiko, de mivonto ny kiboko, de mipoaka ny lohako, de mivilana ny vavako, za tsy mpanao an'izany, za tsy namono olona Fleury, tsy hay tadiaviko clé koa hoe namono olona taiza koa. Za tsy PD, tsy haiko, tsy haiko tsony. De atao hoe nanao sipa koa, ia moa koa tsy nanao sipa tamin'izy fa tanorany le aza. Na ela bontolo aza manambady maniteraka nahazo ampela de bontolo mivilam-bava miaraky bota fify miaraky be kibo vao maika za en forme tsy hahazo ampela, tsy hanana sipa. Inona ndray? Teneno daholo fa on assume. Nareo tsy mi-assumer ny zavatra iainanareo ny mahavoa anareo. De zay natahorana olona nareo fa vahao aza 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 bloquer-na fa le riva ataovy ny vidéo nao de ataoko isan'andro moa. Ho refesiko hatramin'ny takibanao sy ny fifinao. Miaraka amin'ny lohabenao io zany ho refesiko hoe firy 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 centimètre izy iny. Miaraka amin'ny vavanao mivilana amin'ny hifosa olona amin'ny facebook eto. Kapokapoko fahatany. Ampy anao angamba zay. Raha mbô tsy ampy de manaova vidéo ndray de ataova ambadika koa fa za koa ne manana espion mitovy aminao fa tsy espion ratsy gnanay e. Hmm? Fa gnanay olona guerrier saint, mpiady masina, miady amin'ny tany, miady amin'ny raha tsy manjary. Miady amin'ny fandravana ny tanin'ny Malagasy fa gnanao zany tsy haiko na démon ny irahinao boaka ambadika ao na inona fa hifampitady eto ny guerrier saint sy ny démon. De ah tsy raha matiko zany. Ao fa tsy hiteny sasy ny namako. Maharary namparary anahy loatra le izy satria nanaovany vidéo nge za de hoe izaho vao hono de voavidy volafotsy sahala amin'ity reto. De mba hazavaina aminazy ange le izy hoe zao le izy de aza mitaky olona raha tsy mahalala vaovao tsara. Satria le olona nalefanao aminahy ty le tsy mikarama ry le tsy traitre. De vaovao diso no nomeny mahakasika anazy de mijabaka laha zay ry zoky be fleury fa de ampatsahatsaharo koa ny fihinanana i McDo ty amin'ny enao koa be vola zany mamarotan'olo information ko. Le hoaninao aby raha aby eraky ny vazantany ty de hipoaky ny kibonao sy ny takolakinao hipoaky. Entoentinao aminahy aty izy io de zay mivavaka ho anao mba hihenahena kely ny poids-nao zany. Satria anao manao attaque personnel de mba attaquena personnellement ndray anao. Mitovy zao tsika roalahy io. Tena nampitoviko satria anao manao saim-boto de anaovako saim-boto. De rehefa avy eo, aiza moa le tenue-ko igny, nanao ny tenue-ko igny amizao rehefa avy eo, averiko indray ny maha administrateur anahy, de averiko indray ny maha docteur en droit anahy, de averiko indray ny maha musulman sy mpandala ny fomban-drazana sy katolika, de miandry miandry ny réplique-nao indray aho, fa ataoko mamay ianao raha vao ianao manao ahy. De za aloha tsy hiady amin'ny ministre Fanirisoa Herinaivonao zany raha tsy izy no miady amiko, de valiko anaovako vidéo eto koa. Fa tohizo ny adinareo roa aloha mba hijerenay anazy hoe iza koa ny hein. Sesy zay. Zay ry zareo, za tsy manana fahavalo. De za koa tsy mitady fahavalo fa zay mitady ahy de tonga aho. Na firy na firy nareo mitady ahy de tonga eo anivonareo foana aho. De aza tadiavina aho sao de ho sahirana. Satria teraka 12 andro aho maty ny papako. Efa olona dur zao. Olona matanjaka, olona résilient hoe kitikitihinao Fleury. Olona maty kapoka ange zahay reto, nisedra zavatra mafy tamin'ny fiainana. Dia mbola ataotaonao ihany fa ny tena tsy tiako zany, ianao te handrava ny crédibilité-ko amin'ny hiaro ny gasy amin'ny taniny io, izay fotsiny ny tena tsy tiako nefa raha resaka raha tsisy an'io sabotsy io zany, tsy namaly anao aho satria tsy ampy anahy ianao. Fa noho io zany de zay. Ataoko angamba fa miteraka jabora tsara io lahy zay zoky be. De mba manaova fitness koa maraina, mba manao ce matin. Tsy de hihinan-kany avao de raha hikarama mivarotra information amin'ny PRRM ary de mivarotra information amin'ny primature ary de mivarotra. Ianao ranabavy Fanirisoa Ernaivo ministre de efa ambenimbenina namanao magnodidina anao fa mitady point sur avao ny voatavo taboara io. Hamelezany anao koa. Ianao nanao vidéo anazy igny tsy zakany satria zay ko zay ny tsy nahalala hoe escroc lery e. Fa tsy averina hoe gadra politique izy milefa agny io, exilé politique kay kay fugitif kay. Efa nisambory zao izy efa nilefa. Pitsaka. Ty nandika lalàna. Zay. Bye bye.